Fa ny kanosa, ny tsy mpino, ny mpanimbazimba, ny mpamono olona, ny mpijangajanga, ny mpanao ody ratsy, ny mpanompo sampy ary ny mpandainga rehetra dia hanana ny anjarany any amin'ny farihy mirehitr'afo aman-tsolifara. Izany no fahafatesana faharoa.